Toy izao indray havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Velona mandrakizay ny olon'i Kristy. Ny fiainana mandrakizay dia iainan'izay manana an'i Kristy avy hatrany. Ary ny ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko fahenina andininy fahafito amby efapolo amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, izay mino no manana fiainana mandrakizay. Ny tenany, izay an'i Kristy, no fihinana. Araka ny ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona ihany toko fahenina andininy fahadimy amby dimampolo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa ny nofoko no tena fihinana ary ny rako no tena fisotro. Dia ho velona mandrakizay ianao. Araka ny ao amin'ny Filazantsaran'i Jaona toko fahenina andininy fahavalo amby dimampolo, amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Ity ny mofo izay nidina avy any an-danitra, tsy tahaka ny razana izay nihinana nefa maty ihany, fa izay mihinana ity mofo ity dia ho velona mandrakizay. Minoa, mazotoa mane vavaka isika. Kristy ô, midera sy mankalaza Anao aho, fa omenao sakafo mahavelona mandrakizay. Amen! Mandra-pihaona tompoko ô! Fiadanana e!